Radio 104 megahertz. Fresh out the grill, it's another Holy Hip Hop World Premiere. Premiere. Atolotra ho anareo anio. Iray vatsy. Ireo hilalaon'ny tantara. Hery, Eddy, Solofo, Tahiry, Sahondra, Iaina, Simonette ary Domoina. Allô? Ahoana? Nareo koa dia manaitaitra ka. Fa misy inona e? An? Andriamanitra ô! Zao ve? Amin'izao? Loza! Fanomezana! Fanomezana! Ah, fa misy inona? Mifohaza ianao! Andriamanitra ô! Ah, fa misy inona? Inona ity Misy. mampikorapaka anao amin'ny andro alina ity e? Misy manafika hono ry mama! Ah? Ie! Mifohaza teo ianao ah! Ah, de, de, de ahoana? Mitsangàna alony! Ah, dray! Fa iza no nahenoanao an'izany e? Nitelefaonina teo izy. Mitsangàna teo aloha ianao dia andao handeha ho any. Sady eritrereto tsara fa misy manambana basy anie dada hono e! Dia inona izany ny ataontsika? Tsy polisy ve izany ny antsoina e? Sady antsoina ny polisy mitsangàna teo ianao koa izany. Ka tsy hitako izay ho sarangotina ahoana izany e? Ndana ary, ndana dia izaho hiandry trano. Haingakaingana! Tsy fantatra na ho faty na ho velona ilay olona. Ao an-trano ao mihitsy izany izao? Za amin'izao fotoana izao. Dia inona izany no tokony ho entina? Tsisy ho entina fa ndana fotsiny aloha mitondra antsy na ohatr'izany anananao eny Couteau an-dalana de eny. table ange misy ao e! Dia ho ento aloha. Dia inona izany no entina, moto sa tomobile? Tsy alenao ve moto dia amin'izay vetivety dia tonga any. Ah, marina ihany aloha izay. Dia aza matory be ary ianao fa henohenoy ihany fa mety tsy fantatra na ho tafaverina na tsy ho tafaverina koa nefa. Aiza koa moa no hatoriako amin'izany? Ie, izay ary. Ahoana ny an'izay madama azafady? Saika hitady olona tompoko. Fa olona iza kay? Izany hoe nisy niteny aho hoe accident ity ny vadiko. Hay! Le lehilahy accident tamin'ny alina? Eny tompoko. Fa ianao inona moa raha tsy mahadiso? Za hoa ny vadiny. Hay moa. Eny tompoko. Ndao ary fa atsy izy e, manarahana fotsiny ianao. Mbola velona ve tompoko? Ah izy mbola velona ka, fa somary maratra, maratra mafy mihitsy. Zany e! Mbola tsy mahatsiaro tena anie izy hatramin'izao e! Han! Ah, izy indray tsy hoe atahorana ny ainy ka. Raha araka an'ilay filazan'ilay olona nanatitra azy teo aloha dia hoe nandeha mafy be tamin'ny moto mihitsy izy. Izany hoe nisy nanafika ny ray aman-dreniko An? tamin'ny alina dia nambanin-jareo basy hono. Dia nalefako haingana be izy. Dia mety hoe nandeha mafy dia mafy. Raharaha koa izany nahazo azy izany. Tena loza hoa. Dia nanahoana izany olona nisy nanafika izany? Ka zay indrindrako, le tany zany tsy naninona fa izy indray ty nidiran-doza. Zany hoe voavonjin'ny fokonolona dia tsisy n'inona azon'le jiolahy moa zareo koa tsisy naratra. Le ramose anao nefa tsy mamo an! Hum. Eny e, mety efa nikorotana koa izany ny lohany dia tsy nifantoka tsara tao amin'ny familiana intsony. Dia nandeha mafy? Tena loza. Ndao ary raha hijery azy ianao fa lasa varian-dresaka eto isika e. Eny ary tompoko. Io izy io, tena mbola tsy mahatsiaro tena an! Ndry gaga io. Tena tsy nampoiziko. Sao ve dia mbola misy antenaina tompoko? Aza manary toky izany ianao ka. Dada a! Izy anie ny Jereo ange fa vatany tsy no mihetsika somary izy e! maratra mafy e, ny vatany. Ka tsy mihetsika izy e! Ka arak'izay hoe mbola tsy mahatsiaro tena anie izy madama e! Ary ohatran'ny hoe ambany kely ny fitepon'ny fony an! Ah normal izany, aleo aloha ianao misakisaka mihitsy fa lasa sao dia miteraka zava-doza eto koa. Hay! Nahoana ianao izany ry fanomezana? Za dada. Arahabaina aloha tsy maty fo aman'aina e. Misaotra betsaka. Ah tsy azoko mihitsy koa anie ilay izy ry fanomezana hoe ahoana ianao indray no tiana ohatran'ny taraiky aty nefa ny anay no vonjenao e. Ka tsy hita intsony. Fa angaha dia nandeha mafy loatra? Tena eny e! Azo atao hoe mafy ihany na dia tsy za mahita hoe tsy dia tena mafy fa sendra ny tapoka zay le tapoka ange. Zay efa miteny anao foana aho ange amin'io moto moto io. Mamono anie hoa io e! Tena saiky lasa tokoa raha ny tena marina. Mbola tsy fotoana e! Tena saika loza roa sosona ny antsika mianakavy. Dia nanahoana tokoa aloha ilay zavatra nitranga tany aminareo ka izay ange no nahamaika ahy. Handidy ilay izy ka. Izy anie olona nandondona fotsiny e. Hum, dia nivoaina? Dia averina efa hoe ny ao ambadika na ohatr'izany. Tssy, nefa andro efa alina be tsy mba nanontaniana kosa ve ry dada kay e? Ka nifandona no tena nandondona mafy be izy dia averinay hoe zavatra tena mila vonjy haingana angamba ilay izy. Dia nivoaina? Vao vahana tonga dia totondrony teny amin'ny io mbola mangana be hitanao io. Dia avy eo ry zalahy nanambana basy e? Nanambana basy izy. Dia ahoana no nahafahan'i mama niantso tany aminay? Sa izy tafavoaka? Ka mama vao naheno an'le korotarotana be teo dia tsy haiko hoe niafina ve izy sa ahoana nivoahany tany ambadika tany sa ahoana. Za to dia basy no eo amin'ny lohako eo. Tssy, dia ahoana indray nefa avy eo no nahafaka anareo nahalasa ny zalahy? Za bandenina aloha tena maizina tamiko ny tany aman-danitra tsy haiko hoe ahoana fa. Fa tonga ny fokonolona? Ny fokonolona no tonga teo, mety niantso vonjy ngamba ny ramama. Ah, nareo koa ary izany no tena rabaina aloha ko. Fa ny fahafantarako azy mety olona akaikikaiky eo ihany ko. Fa inona no notakian-dry zalahy? Vola. Tadidinareo moa ilay niresadresaka hoe amidy le trano ery avaratra ery? Dia nalefa iny. Dia hay! Zay, zay nge le olana an'le atao mahoraka le izy e! Ka le izy anie tsy nahoraka e, na nareo ara tsy nahafantatra, zay vao saika hiresaka aminareo mihitsy. Dia le vola moa mazava ho azy fa mbola tao an-trano, vao saika hoe aterina ampitson'iny. Tssy! Tena fandriky ny aina mihitsy ity vola ity ry dada a! Aa! Za aloha tena fay aho zay, tsy hitazotazom-bola ato an-trano ato intsony. Humm! Za ndray ity no nidiran-dozako. Dia manahoana marina aloha ianao izao e? Ka ny tapaka ao ambany iny izao ohatran'ny tena tsy hainoko hoe misy tongotra ve aho sa ahoana? Tena marina e! Dia handalo fandidiana ve izany sa ahoana? Mbola tsy niteny n'inona aloha ny dokotera aloha hatreto. Tena tsy tsapanao ve izany? Humm, tsy maheno aho. Dia mivavaka ho anao mba tsy haninona. Tena zany mihitsy ry dada a! Ny zavatra nitranga tamiko ange nisy alika nitsirembana zay e! Tonga dia nanapaka teo aloha, dia somary niala kely an'iny aho, kay fasipasika le lalana, tonga dia tany, lasa, very tanteraka ny équilibre. Fa ny fahitako an'le moto mihitsy, simba tanteraka anie le lohan'le moto. Nga? Ka zary tsy nahatsiaro tena tsy haiko intsony izay zavatra nitranga teo fa dia olona nitondra anah taty. Zay koa ara gaga hoe eny amin'ny hopitaly hono ny fanomezana. Humm. Tsy te hiherika moto intsony aho. Ampy izay. Enga anie ho tafavoaka teto aloha. Zay eo ihany fa irariana tokoa ianao aloha mba tsy haharitra eto e. Humm. Dia manahoana sy manahoana hozy dokotera sa tsy mbola niteny mihitsy izy hoe ohatr'izao na ohatr'izao ny zavatra atao anao zany? Ny zavatra noresahany fotsiny aloha dia hoe mety ho elaela kely ity fitsaboana anah ity hono. Izay no noresahany anay teo. Neny no omena koa dia ranomaso avozona no asetriny ao. Ka izay ny ankizy vaviko. Tsy azoko mihitsy, za dia efa ozoko hoe naninona angaha. Dia efa Tomany, neritreretiny ho tomany. maty aho angamba. Za manontany azy fa ahoana izy eo? Tsy mihetsika anie ny ambany ry dada. Za efa miteny azy hoe tsy maninona io. Zay ry fanomezana fa dia mirary soa fa angata-dalana angamba ny aloha. Eny ary e. Hamonjy an'i mamanareo fa izy koa lasa kitaitaitra be hatramin'ny nisian'iny zavatra iny. Zany an. Tsy mety ho stable mihitsy. Eny ary e, koa fa miandalana dada. Salama e. Ee, misaotra. Ahoana izay dokotera? Fa misy inona kay azafady? Miala tsiny madama raha nampiantso anao manokana. Eny tompoko. Ity resaka ity mantsy tsy afaka natao tamin'ny vadinao tamin'izy tety amin'ny hopitaly satria somary mety hanahirana amin'ny fahasalamany e! Moa mety hanahirana azy ihany koa ny haheno azy. Fa misy inona kay? Eny e, mitonia tsara aloha ny e! Mipetraha tsara mihitsy aloha ianao. Alohan'ny hilazako azy aminao mba saika nametra-panontaniana kely aho. Firy izao ny zanakareo? Zay tompoko mbola tsy niteraka mihitsy. Ie. Fa ahoana? Sadaikatra kely ihany aho niteny azy raha izany. Mbola tsy niteraka mihitsy e! Fa vao haingana no nivady e! Ie. Eo amin'ny telo taona eo angambany. Fa misy inona dokotera? Vokatra le accident nahazo an'i vadinao de le natao opération iny. Eny tompoko. De tsy afaka miteraka intsony izy. An! Zay anie izy madama a. Andriamanitra ô! Fa dia nahoana loatra? Mafy loatra le dona nahazo azy e. Dia dia tsy miteraka intsony izany izay? Tena tsy afaka ny hiteraka intsony nareo. Mahereza e. Andriamanitra ô! Fa inona ity nahazo? Tsy nampoiziko ny teninao dokotera. Ka na za koa ary ne niezaka nanao ny fitsaboana rehetra e, fa tsisy azoko atao fa tsy maintsy zay aloha ny navoakany. Fa ny soso-kevitra ataoko aminareo angamba ohatran'ny olon-drehetra tsy miteraka e, tsy hoe manamaivana aho madama fa sady mba fampiononana ny saina e, fampaherezana hoe maninona raha manangan-jaza. Azo atao anie izany amin'izao fiainana izao e. Tsy nampoiziko ny teninao dokotera a. Tena marina e. Le izy tena mafy, nareo mbola tanora mbola mba mieritreritra hoe hisy handova, hisy handimby dia zay no mahatonga miteny hoe tsy leo ve manangan-jaza dia mba mitovy amin'ny olon-drehetra e. Le manangan-jaza io ihany fa hitanao hafa ihany le zanaka naloaky ny kibo e. Ka iny ne tsy tsy fidiny e, tsy fidiny ho anareo zany le izy ny tena marina fa vokatra an'le loza fifamoivoizana iny dia tsy hita e. Kivy be aho zany, tena marina. Mahereza moa madama. Tsy vao ianao irery anie no nitrangan-javatra ohatr'izao e! Efa maro ny tratran'ny ohatrinareo izao fa Andriamanitra koa tsy manome anjara izay tsy zakantsika izany e! Mino aho fa mety hahasoa ny fiainantsika, mety hahatsara kokoa ny fiainako ho avy, eny mba fomba fijeriko izay e! Misaotra anao ihany dokotera aloha nampafantatra an'izay fa inona moa izany no atao fa dia manaiky e! Dia hono aho dokotera, ho teneniko an'azy ve ilay izy sa sa afenina aminy? Ah, izany ve moa dia ho afenina azy e! Fa izany mba hoe tsy androany. Mba mila maka fotoana kely izany ianao handinihana tsara aloha dia avela koa izy ho salama tsara e! Dia rehefa salama tsara izy ka tonga amin'ny fotoana mampety azy dia amboaranao aminy. Ny zavatra mampieritreritra anah kely ary fotsiny dokotera a! Mety tsy hino an'izany anie izy raha za no hiteny azy e! Sao dia mba ianao no tsaratsara kokoa? Aleo aloha ianao ihany no miteny anazy e! Fa raha tena tsy mino tokoa izy dia afaka hoentinao aty izy dia za indray manambara aminy. Eny ary e! Dia mahereza dia aza dia atao manimba saina be loatra ilay izy madama a! Mirary soa a! Nomena a! Nomena a! Ahoana kay zay? Fa manao inona ianao izany? Mbola mampirimpirina zavatra ato aho fa ahoana? Humm! Aza dia manao reraka loatra moa e! Ie. Ianao dia tontolo andro mahita zavatra ho atao foana ato amin'ity trano ity. Ko zay le vehivaviko. Vehivavy nge be atao e. Na izany aza ko. Fa mba te hiresaka kely ary se a. Humm. Ho eto ny teninao. Sao dia mba tokony hikarakara tena amin'izay hoa ianao e. Za ve? Humm. Fa mikarakara tena amin'inona aloha izany? Tsy azoko ny teninao. Oadray. Ka ty enao tsy mety mahazo zaza ty ko. Efa firy taona zay no nivadiantsika ve de mbola zao foana an? Eny e. Saika hiresaka zavatra aminao nefa. An! Fa ahoana? Mifona aho aloha fa ohatran'ny mangataka andro foana aho no hitantarako an'ity zavatra ity aminao. Nomena? Fa inona indray izany? Tamin'ny ianao nivoaka ny hopitaly iny dia niantso anà ny dokotera. Dia nantsoiny manokana moa izaho dia noteneniny hoe tsy miteraka intsony hono ianao. Humm. Dia ianao izany no tsy miteraka fa tsy za. Ianao kosa rangahy nisy an'izany ve dia maninona tokoa no tsy niresahana tamiko? Efa tany amin'ny enim-bolana lasa ange izany e! Eny hoa, fa sady sadaikatra niteny an'azy aho, moa nangataka andro foana mihitsy aho hoe alao amin'izao nefa anie fotoana mety angamba ny hitenenako an'izay. Ohatran'ny tsy mampino ahy kosa rangahy izany e! Marina e! Zara tena akona fotsiny. Dia izy aza na nanome conseil anah hoe maninona raha ohatra ka manangan-jaza. Tena nalahelo be aho fa tsy hitako mihitsy zany Tena izay marina tenenina. ve izany ry Nomena? Marina hoa. Sao dia mba avadika anao ilay resaka? Andriamanitra ô. Andao tsika sy ianao any aminy mihitsy. Izay manko no efa nahiko. Dia izaho niteny taminy hoe sao dia mba tokony dokotera hoa ny hitsotra an'izay aminazy. Ka zany no tokony ho izy mihitsy ka naona no tsy izy niteny an'izany mivantana tamiko? Dia ka rehefa tsy mino ianao dia ndao tsika hiaraka ho any, tsisy olana anie izany e. Reraka izany. Za raha Dia tena. tena hoe tsy possible intsony ny hiterahana ve? Ie, vokatra le accident nao iny. Zara hoa akona fotsiny. Tsara indray rangahy zany. Tena nalahelo, tena nalahelo. Fa inona moa no azoko atao? Dia raha izany no tena marina ry Nomena inona izany no tokony hataontsika? Hipetrapetraka fotsiny amin'izao ve? Koa inona ary izany no ataoko efa dokotera mihitsy miteny an'izany ka inona izany no tokony atao? Tsisy? Za aloha ohatran'ny tsy mino an'ilay izy e. Mbola Ianao misy ny koa fikarakara. izany. Eny e! Le tsy, ny tiako hotenenina an'ilay hoe tsy mino tsy tsy hoe tsy marina ny zavatra noteneniny fa tokony mbola hisy ny vahaolana. Aa dia anjaranao indray izany no mieritreritra ny tokony hatao fa izay aloha ny zava-misy amintsika roa dia izay. Henjana indray izany. Ody ô! Ody maman'ny fandresena a! Hay ve ndry e! Ie, Mandroso zay kia! ary. Azafady akia fa manelingelina. Nahoana? Inona ny vaovao? Saika mba hindrana koveta aho fa be lamba be ao dia ilay kovetanay somary kelikely. Hay ve! Ndraso kely ary aloha. Ie, azafady akia. Ah, tsy maninona ka. Ty kia! Vao avy nangoronako lamba omaly koa izy io. Tsy misaotra betsaka. Dia ahoana, inona ny vaovao? Humm, tsisy fa dia mangingina. Ary nanahoana ihany kia le suite-n'le accident nahazo ny vadin-dry? Ka hita tsony e. Zany hoe vokatra an'iny accident iny akia dia tsy miteraka tsony hono zahay a. Humm! Andre kaiky o! Tena zava-doza anie akia izany e! Eny oa! Tena. Tena niafara tamin'izany mihitsy ve? Ie, noperena izy manko hono, dia tsy haiko hoe inona aloha no tena natao taminy fa le dokotera tsy mitsotra hoe inona na inona fa dia izay fotsiny hoe tsy miteraka intsony ny vadinao hozy izy fa mahereza, dia izy ary niteny hoe manangana anaka hozy izy. Henjana be akia izany a! Tsy nampoiziko indray izany. Tena hoa za raha tena akona fotsiny. Dia ahoana hozy izy? Izy koa raha teneniko ohatrany tsy mino fa lazany fa andreny tsy miteraka o. Ha! Dia mailomailo ky ndry a! Ireny lehilahy Satria. ireny ange ky rehefa tratra hoe tsy miteraka ohatr'izany dia tsy mino ohatr'izany mihitsy izy e! Dia mety hanandrakandrana hitsapa any ivelany any izy fa mailo ndry! Aiza koa e! Nenaha anie ny hendry be e! Eh! Nga misy hendry be izany e! Eh! Tsy haiko aloha fa dia izay e! Izay ny zavatra misy aminay fa tsy dia teneniko aman'olona loatra fa tandriaty ny olona e! Be resaka dia tsy tiako. Azoko tsara. Dia inona akia izany ny fanapahan-kevitra raisinareo amin'izany? Mety hoe hanangan-jaza ve nareo sa ahoana? Mbola tsy fantatra mihitsy aloha fa izy aloha milaza hoe hiala nenina e! Izany hoe mbola hanao fitsaboana tsy haiko. Izy koa tsy mety mino tsara le izy. Fa raha za aloha ohatran'ny tsy tiako le manangan-jaza nefa ny rehefa tsy maintsy andeha amin'izay moa dia tsy maintsy manao an'izay ihany. Humm, lalam-piainana daholo kay izany e. Dia ho sanatria ve kia aho dia tsy hanan-taranaka? Fa zao kia, andraso aloha an, fa henokenoky tamin-dry mamanay izy ity fa misy professeur tena mahay be izany any Antananarivo an, resaka amin'io fahasarotana tsy fahazoana zaza io, misy le manana problème hatramin-jaza, efa le zavatra sarotra be ireny fa malaza hoe vitany daholo, fa andraso aloha anontaniako kely mamanay an, confirmer-ko tsara dia teneniko amin-dry eo ihany. Zany an! Aleo aloha andramana sao dia tsy hainy akia izay ahitana vahaolana e! Ie! Mety izany ka! Ie dia entintsika mifankahita eto foana dia teneniko an-dry eo fa tsy adinoko izay fa hiantso an'i mamanay aho dia teneniko an-dry eo ny vaovao. Mba karakarao moa akia fa sao dia mba mba manan-janaka ihany tokoa moa izay e! Humm aleo akia fa resahako izay e! Io ary le nilazako ry Num a! Nareo dia tsy manam-paharetana mihitsy. Vaovao mahafaly aloha izany ko! Iza moa no nahalala? Hum. Atao daholo hay fa miteny hoe milamina fotsiny fa tonga eo ihany io. Fahatanirana mbola tsy tapitra akory. Tsisy nanam-po an'izao aloha e. Dia arahabaina izany ko. Dia mba mitandrema tena tsara. Misaotra Sady ny betsaka. zaza voalohany ohatran'io anie ry nomena ka mora miala e. Tandremo manao Eny reraka be. e. Mitandrina tsara ry dada. Fa inona izany ny fomba nataonareo? Humm. Dia tsy nanao ninininona fa dia izao e. Aiza koa e! Ie! Nisy namako izay niteny hoe misy professeur Antananarivo hoe mahay mikarakara vatana be ho an'ny olona tsy miteraka fa zay aloha tsy resy lahatra ny ho any mihitsy e! Fa dia miandry amin'izao fotsiny. Sady lany vola tany fotsiny nareo ka. Ka zay indrindra Zao rehefa manko. niandry dia nahazo. Dia misaotra an'io Andriamanitra io aloha fa dia izy no nanome an'izao ko. Sady tsy afenina anao nefa na izay mivady koa aza elaela vao nahazo anao. Zany e! Hum. Fa mba mila maharitra fa tsy hoe vao hanina kely dia efa hitady vahaolana etsy sy eroa. Lany vola amin'izany nareo. Ka nenay nenareo anie zany mety hoe zavatra hafa fa nenay tena hoe vokatra ny accident mihitsy e! Dia tsy nantenaina intsony hoe hiteraka zany. Otrany hitako ery ny hafalian'le fanomezana keliko. Ataoko dia miomakomana mihitsy izy ao hanao fety e. Zany alao mihitsy hisy fetiko. Manangom-bola tsisy ohatr'izany. Na zay ara aho tena faly ery ko. Zay dia efa tsy nanantena hoe tsy hahazo zafikely zany ko hoe mba nisy ihany ko. Dia za moa tsy miteny fa dia ze ataony eo fa dia alao izy hanao alao hifety e. Zay mihitsy alao ny fety ko ary inona aloha mba maharatsiana anao ty e? Humm za ohatran'ny tsisy an'izany ko. Hay ahoana izy bevoka tsy ho ratsiana? Ohatray! Tsy voatery a! Ary sao dia Za mba tsy zao. bevoka ary ianao? Bevoka aho a! Ny ahalalana anazy aloha za efa nanao test anie e! Za mantsy gaga ko ny bevoka ratsiana aby. Humm tsy voatery, za zao tsy manin tsy maninona. Hividanako anie e! Hividiano fotsiny e! Pizza vidiana. Ianao efa zavatra hafa indray izany ko. Hay koa nisy olona ratsiana pizza zany. Ka mba amin'ny maha bevoka anah dia mba hividananao aho ko. Zao Hay fa ary zany vidanana toetran'i ianao. dada zany. Ka le izy kosa anie raha hoe bevoka ratsiana pizza zany tsy baky ropotra amin'izany ho vady. Ka zay no ataoko hoe tsy ratsiana fa mba hividiano aho e. Zao fa hividanana ianao Dada raha olona zay e. manambola be io. Hividanana ianao pizza firy? Ataovy anakiroa. Ndao fa ho be zaza amin'izany ko. Ny hamoahana azy no tsy zaka a! Nahoana koa e? Vitan'ny vehivavy rehetra ve dia tsy vitako? Ka reo vao tia kinakinana eo dia tsy maintsy ho ngeza ny zazako. Eny e, mba sangisangiko amin'i dada fotsiny fa raha ohatra ve hividianan'i dada vao may tsara. Zanako ianao fa aleo hiomana kely aloha dia hiaraka ary. Dia arahabaina lesy izany ry Fano fa dia nomen'Andriamanitra fara aman-dimby a! Aza mbola arahabaina aloha ry dada. Fa maninona e? Ka zaza tsy milamina ange le zaza e. Aleo aloha hipetraka kely aho fa Izay tsy mihitsy no azoko mihitsy. nahatongavako aty aminao aty izay. Te hanontany aho. Ianao moa mbola tsy tany amin'ny hopitaly dia tsy mahita an'ilay izy eo. Fa inona no olana e? Ka zaza tsy milamina hoa aminao? Tsy henonao nga ny teniko teo e? Henoko fa nga misy fahasamponana e? Tsy sampona. Eny e, azoko atao hoe sampona ihany an! Ah, hilaza loza le zalahy. Satria izao e, tsotra dia tsotra ilay izy, hitanao ity volon-koditro ity, izaho izao mainty. Hum. I Nomena zarazara. Le zaza teraka ao izy ianao fotsy be ohatran'ny taratasy. Hum. Dia ahoana ny haha-possible an'izany ho zanako hozy ianao? Izany hoe mitovy amin'ny reniny ve sa mitovy amin'ny rainy aloha ny Sady paoziny? tsy mitovy amiko no tsy tena mitovy aminy. Ohatran'ny vazaha zany e! Dia e! Ohatran'ny zana-bazaha mihitsy. Ka hisolo izany aiza lesy ry fanomezana? Dada! Ny olona. Ianao ve mba misaina e? Ianao ataoko hoe ray aman-dreniko niteraka anah de jerentsika sy ianao zao mitovy volon-koditra, naloaky ny kibonao aho, lojika be zany. Nahoana ny zanaka aloaky ny kiboko no tsy hitovy volon-koditra amiko hozy ianao? Ka sao dia ratsiana ronono na dobera ny vadinareo tamin'ny bevoka na ohatr'izany mahafotsy zaza anie ireny e! Fanampin'izany, fanampin'izany henoy tsara aho, za efa nolazain'ny dokotera ofisialy mihitsy fa tsy miteraka, dia ahoana mbola nahazoany zaza? Ny tian'lah tenenina tonga dia tsory hoe miahiahy ve elah hoe sao dia mba tsy zanak'ialahy io? Zany ve dia ho ahiahy e? Azonao le tiako hahatongavana zay no nahatonga niteny taminao hoe aza arahabaina aloha fa zaza mbola tsy milamina ange le zaza e! Dia zao ary e! Ny fahitako an'i Nomena an, tsy olona hanitsakitsaka tokantrano mihitsy izy iny. Fa ahoana? Dia raha mahita ny fiainany, ialahy mahafantatra tsara anazy, tsisy miafina amin'lah ny lalako ombany. Aiza moa no ahafahany mijangajanga manitsakitsaka an'lah raha izay no eritreri-dratsin'lah e! Dada, An? Andao ary ataontsika hoe hendry izy. Fa efa fantany nefa fa tsy miteraka tsony an. Ary fanampin'izany an, tsisy tandroka ange ny ratsy e. Hum, dia hisy hiseho hoe olona manao ratsy izany ve eo imasom-bahoaka? Fa aiza ny halalanao izay nataony tany amin'ny takona tany? Satria izahay efa ofisialy fa tsy miteraka dia tsy mahazo taranaka fa tsy manaiky an'izany ny sainy dia noho izany nanao izay nataony tany Hein, izy. izay no saika holazaiko hoe ratsy be ny sain'lah satria efa nieritreritra ny tsy hahazo zaza intsony nareo nefany nisy zaza tonga ho azy indray teo. Dia mieritreritra elah hoe te hanan-janaka mafy dia mafy izy dia naleony niteraka tamin'olon-kafa? Mie. Zay ka. Lanjalanjao ihany lesy ry fanomezana. Ka So. inona ary ka ahoana ary ny hanazavanao Eny ary an'le e. resako teo e? Fotsy be le zaza, za mainty. Mety sao dia efa miverina amin'ny laoniny ny toe-pahasalaman'lah ohatrohatra dia lasa miteraka indray elah. Eny oa! Ka raha atao hoe miteraka ary aho ohatra dia ny lojika ary ve hoa zany e? Efa naveriko impiry teo ary zay? Za mainty nefa hiteraka zaza fotsy be ve? Ka izaho lesy aloha ry Fano tsy forcer-nlah mihitsy hilaza hoe marina ny tenin'lah. Fa raisiko ihany aloha ny fitarainan'lah raha izay no izy fa izao nefa ny zavatra mba teneniko a, manafatrafatra aho. Mbola ao anatin'ny faharerahana ny vadin'lah amin'izao a, mbola voampinono izy a, oka lesy ny fihetsika mahery a. Sao dia ahitan-doza e! Eny e, za ange tsy nanao ninininona aloha fa tonga de Nankaty. le fahadisoam-panantenako no nahatonga nankaty aminao e. Ka na tsy hiteny ary elah indraindray hita misotra eny amin'ny tavan'lah hoe tsy faly elah nahazo an'le zaza na sorisorena na Ka inona kizitina. ary zany no tokony ataoko hozy ianao e? Ary mety tsy ho lefitr'elah intsony io fa mety tonga dia hanangana ady aminy elah ny De farany. inona ary zany ny ataoko hoa? Zao aloha ny ara-tsiansa e. Nareo koa moa vao sambany vao niteraka. Ny zaza anankiray a, rehefa voalatsaka dia mbola tsy iny no tena volon-kodiny mandra-pahalehibehany. Ka te tena hoe mahandrasa aloha lahy fotoana kely a, fa mety mbola hiova ihany io volon-koditrany io. Hoe hiova ho mainty ve? Raha ohatra izy ka kely ny masony a, mety hiova lehibebe. Raha olioly ny volony a, mety mbola ho tsotra. Fa aza tonga dia kivy am-bolony Hay letsy le a! volon-koditra mihitsy ange izao no resakitsika e! Eny hoa. Raha hita Dada, zazakely fotsy ohatran'ny taratasy ve dia hivadika ohatran'azy ao izy ianao? Misy izany e! Zavatra misy. Ah! Tsy mino aho. Mba farafaratsiny lasa zarazara le zaza fa tsy hitovy amiko zao mihitsy. Dia sarotra ilay fandresen-dahatra lesy raha izany a! Za Maninona aloha lesy raha tena mba kivy be e. mba manana lesy fotoana kely aloha mba mandinika tsara ny zavatra misy e! Raha izany anie ny zavatra marina tsy maintsy hiseho foana e! Maninona raha Asa. miandry kely aloha? Zavatra tsy ahitan'la porofo afa-tsy hoe volon-koditra. Zay ihany no mahatonga an'la miahiahy. Dia elah hoe tsy niteraka. Nefa lasa miteraka tampoka. Eny ary ko. Zay fa sao dia manaonao foana any Fano a! Ie. Hum. Dia arahabaina akia ry Nomena a! Nanahoana izy tao? Misaotra betsaka. Henjakenjana ihany ko. Kay ohatr'izany ny miteraka. Hitako ary ny olona miresaka daholo. Fa firy kilao ki? Trois kilos deux cents. Ah, ngeza kosa izy izany. Ie, fa eny e, ny tena koa moa tsy mahay hoe ohatr'izany ilay miteraka e. Tena tsara aloha rehefa tafavoaka normal e! Ie, Dia zay no, arahabaina akia. zay aloha no isaorana an'Andriamanitra mba tsy nididy. Humm. Dia ahoana hoe? Ary tena fotsy be izy izany an! Eny akia e! Andry e, kaiky an! Tsy Ao mitovy e! aminà mihitsy. Tena ny dada akia! Humm. Toko miteny an'izany daholo izay tonga eto e! Vavy moa sa lahy? Vavy kely. Dia iza ny anarany? Sarobidy. Humm, tena sarobidy marina. Faly ery izao ndry. Ie, zavatra tsy nampoizina mihitsy. Ary manahoana ny nono? Saika izy izao ny olana e, tsy dia misy nono loatra, dia tsy maintsy mampiasa an'io. Humm, mihinana ihany sosety. Toaka efa hohanina daholo ny tenenin'olona rehetra rehetra e. Humm, mila mazoto mihitsy ndry fa tsy miakatra eo raha tsy miaritra kely, hohano daholo aloha. Misotro ranon'ampango, misotro ronono, tsy haiko mihitsy hoa fa tsy za mihitsy angamba no tsisy nono e. Ary izy nefa tsy maditra alina? Aa, tsy dia maditra loatra izy aloha fa matory be amin'ny alina. Eny e, izy ve moa tsy hinono amin'ny alina fa indroa, indroa eo dia rehefa voky dia matory. Fa ny olana koa aky izao le lohanono vaky ty, vaky be. Tsy maintsy amendry nonono foana io fa arakarak'izay no mahasitrana an'io. Tsy azo hoe marary dia tsy omena fa omeo foana. Ohatran'ny handeha rà mihitsy any. Tsy maninona io ka. Misy tena sarotiny be ohatr'izany mihitsy fa ampinonoana foana dia afaka io. Hay. Fa tena izy koa aloha akia dia tena tsisy volo an! Eny oa, za koa ary mba gaga. Nga ndry raha tsy hina voatavo? Humm. Tena za izay mianakavy ara olona manana volo be, matevina volo be daholo. Dia nefa ny avy any amin'ny dadany koa matevina volo be daholo fa tsy haiko hoe inona ny, tsy haiko aloha e. Tena tsisy. Ary hono akia mba aiza ny dadany a? Izy hoa teo foana fa lasa nivoaka any dia tsy hitako hoe nankaiza na nankaiza. Dia efa ndry irery moa izany no tratranay eto dia efa mirary soa akia. Ie. Tongava taiza ny ankizy dia ity mba misy ro-patsa kely avy aty aminà, avy aty aminay mivady moa izany e. Dia kely fa mahazo ranon-tsiramamy. Misaotra betsaka, mankasitraka anareo roa fa nareo efa nidodododo be aty aminay aty nefa dia sady mbola nanome vola ihany. Dia maroroa taiza akia. Ie, Dia misaotra mirary betsaka. fahasalamana. Dia mihaona eo ihany rehefa any an-tanàna e. Eny akia, mankasitraka indrindra. Mipetrapetraha ianao ary e. Misaotra dokotera. Inona ny azo atao ho anao izay? Misy tsy metimety e? Tena tsy marary aho dokotera fa tsy tadidinao marina eh. Dia hanatona dokotera nefa tsy marary. Ka misy mba fanontaniana sy zavatra tiako ilana fanazavana aty aminao tompoko. Hay. Petrao ary ny fanontanianao fa mihaino aho e. Tsy tadidinao marina aho. Tany amin'ny roa taona lasa tany za no-opérena tato dia tamin'izay fotoana izay ianao no nanavotra ny vadiko hoe tsy miteraka intsony aho. Hay Monsieur Fanomezana a! Eny tompoko. Tadidinao amin'izay aho? Tadidiko ka. Eny Ianao le nizera tamin'ny moto? Ein, za indrindra iny. Hay. Dia manao ahoana ny fahasalamanao izao? Raha resaka hoe fahasalamam-batana aloha misaotra an'Andriamanitra fa efa azo atao hoe velona amin'ny laoniny. Hay, tsara kosa izany ka. Manao ahoana ny tokantrano, milamina? Ka mahakasika an'izay mihitsy izao no tena nahatongavako aty aminao satria tsy dia tena milamina. Efa efa lazain'i madamanao le vaovao avy aty e? Ka izay indrindra mantsy efa noteneniny anah le hoe tsy miteraka intsony e. Hay, tokony tsy atao hanakorontana tokantrano izany ramose fa fombam-piainana izany e! Ka Tsy zao nareo irery ne no miatrika an'izany e! Ekeko fa marina le izy dokotera fa zao nge niteraka le vadiko e! An! Dia Zany niteraka e! izy zao an! Arahabaina izany monsieur Fanomezana a! Arahabaina izany omen'Andriamanitra ny fara! Fa nisy fitsaboana natao? Tsisy niniana nataonay mihitsy. Ah! Dia. Tena fahasoavana lehibe nataon'Andriamanitra anie izany e! Eny e, raisiko ihany aloha le fiarahabanao, misaotra indrindra. Fa. Sambatra nareo zany mbola manana chance be. Fa mahakasika le izy mihitsy ange no tsy mampilamina ny saiko dokotera e. Aiza rangaha ty misy hoe nahazo dimy sy fara indray vao tsy milamina ny saina? Ka Tokony ho zao. fifaliana izany. Eny e, azoko mihitsy le teninao fa le zazakely tena koa ange dokotera tena tsisy itovizany amiko e. Tsisy itovizany aminao. Humm za zao hitanao mainty zao Ay. le za zao nefa ohatran'ny taratasy raha ohatra ka atao zay ny itenenako azy fotsy be. Ianao zany mieritreritra hoe tsy zanakao le izy? Ka mba raiso amin'ny toeranao kosa dokotera a! Zany ve dia lojika? Ny zavatra rehetra aloha raha ara-tsiansa sy aminay dokotera lojika daholo satria mety hoe tsy mitovy aminareo mivady le zaza fa mety tany amin'ny primitive tany ohatra, mety tany amin'ny ray aman-dreny taloha be tany mety misy fotsy be dia mety hoe aty aminareo vao miverina indray le izy. Tena possible ve zany dokotera? Tena mitombina tsara mihitsy izany raha ara-tsiansa, azo analyser-na tsara mihitsy. Ka fakafakao tsara aloha fandrao vao fitaka ianao. Mety hoe tany amin'ny dadabe anao tany na bebe anao tany aloha tany ohatra misy fotsy be, na avy aminy eo izany na avy amin'ny vadinao. Za indray zany zao tsy maintsy ho dinihana kely aloha, dadabe anay aloha mainty ohatranà zao fa ny bebe anay an. Ohatran'ny olona zarazara zay izy ny fitadidiako azy, efa maty daholo mantsy zareo, efa ela be izy maty, za mbola kelikely no efa maty ny dadabe sy bebe anay. Ary ny avy amin'ny vadinao na ny hoe tany alohan'ireo bebe sy Zay dadabe no tsy anao haiko ireo? an, tsy fantatro. Izy mantsy mety hoe efa nisy izany fa aty aminareo indray vao miverina e! Zay le izy. Dia hoe mety possible hoe zanako ihany ve izany hozy ianao? Ie, tena possible mihitsy hoe zanakao le izy ka. Fa le loko fotsiny no nanahaka ny tany aloha tany. Za aloha dia efa simba mihitsy ny saiko dokotera hoe tsy normal le izy e. Afaka manao test ADN koa anie nareo zay no tsotra indrindra e. Fa zany hoe le izy lafolafo. Dia aleo ary fa hanao famakafakana kely aho dokotera. Ay, Dia amin'izay misaotra mba afaka betsaka. le ahiahinao e. Misaotra indrindra tompoko. Eny ary Monsieur Fanomezana dia alamino tsara e. Tany amin'ny fanomezana ihany nga ianao? Eny oa, tokony nilaza taminao an'izay aho tamin'izaho niala teto e! Aiza moa ny ahafantarako raha ny velona ao? Dia manao ahoana ny zazakely ao e? Zazakely moa ao e! Tsy manino tsy maninona fa le rainy no manahirana. Manahirana fa misy inona? Efa reny ratsika mahita reny ny zava-misy e! Ny hadalany. Le hoe tsy manaiky izy hoe zanany ve? Fa inona indray? Dia efa tenenina. Olona firy no mandresy lahatra azy fa dia ny heviny ihany no heviny. Na eto-kovina eto-kovanana dia tsy zanako io hoe tsy niteraka katsatsaka be otran'io aho e! Fa ilay zaza aloha dia tena fotsy e! Tena fotsy na izaho ary lasa saina ihany reniny e! Ka indraindray iny mbola miova ny volon-koditrany rehefa miha-lehibe izy ko. Ilay izy ohatran'ny tsy hiova intsony fa mba hoe fandresen-dahatra no atao e! Fantako an'iny zaza iny fotsy be mandraka makany makany iny e! Ka ny tarehiny ange mba misy fitovizany aminy ihany e! Ka le hafotsiny no tsy tiany e! Izy mainty dia ny zanany tsy tiany raha fotsy. Eo anie le olana e! Fa iny koa rangahy dia zaza manakory loatra? Eh! Dia tsy haiko re ry Colette fa niteraka koa tsika niteraka an'ireny e! Teo aza tsy niteraka ko rehefa mba nomen'Andriamanitra andraiko izany ny atao. Dia tsy haiko intsony izay olan'ny zalahy e! Manahirana koa ilay miady hevitra aminy. Za dia leo mandresy lahatra isaky ny mihetsika fa lasa mifankahala toerana indray izay mianaka. Ary ny tena loza dia izao ny vavan'i Lery. Tsy zakan'ny sainy hono ny zava-misy ary mety hiafara amin'ny fisarahana mihitsy. Loza! Fa iny ve dia efa zaza maninona loatra e? Dia inona izany no tokony hataontsika amin'izany? Hum! Efa be ry fandresen-dahatra ako izay e! Fa tsisy miditra amin'ny lohany. Manahy mafy mihitsy aho ka! Marina moa? Manaonao foana io. Sao dia mba nisy toetra ratsy nataon'ikala Mino tany tokoa ary mahatonga anazy mahamana ohatran'io? Hum za aloha tsy mino hoe manitsakitsaka azy zany no omena e. Dia inona fotsiny ary? Ka eo mihitsy le olana e. Mitana ny teniny fotsiny hoe tsy anazy dia zay foana no averimberiny. Hay tonga ianao? Salama dada sy mama. Salama. Ie ahoana le laza e? Ary inona ty toa ohatran'ny mamanitra le zalahy ty? Vao miresaka anao mihitsy zay io an! Jereo anie zany reny e! Hitanao ve zao? Hitako mihitsy ny zay no mahasorena ahy eo. Pss! Fa inona lty ty ry fanomezana? Tsy mila an'iny intsony aho. An? Tsy mila an'iny intsony aho ah. Tsy hody any intsony aho. Olety a! Fa fa efa ho lasa adala ve ialahy? Tsy haiko izay fandraisanareo an'izany na adala na hendry. Fa leo tanteraka aho, leo. Leo. Dia dia olona mbola tsy mivoaka ny hopitaly nefa dia izao ny fanapahan-kevitr'ialahy? Vao mivoaka hatrao izy tonga dia any amin'izay misy azy any fa tsy mila azy intsony aho. Sady tsy vahaolana koa io misotrosotro io e! Hanakorotan-javatra eo indray. Fa fa ialahy ve hoa adala e! Maninona raha manao zavatra ampisainana tsara aloha? Tsy mino ny teniko mihitsy ialahy hoe andraso ny fotoana fa mbola hiova ny volon-koditr'io zaza io. Aza Zay terena mihitsy. moa rangaha! Efa hitanareo fa tsy zanako dia mbola terenareo ho tiako foana an! Tena manao izay mampiakatra ahy nareo an! Mangina lahy aloha. Mangina lahy. Aza terena amin'ny tsy tiako aho. Mazava izany. Miresaka amin'olona mamo koa moa tony. Tsy mamo izany aho fa nisotro. Ianareo koa dia izany foana ny averimberina eo. Eny e. Fantatro hoe mafy amin'lah le izy matoa zavatra tsy fisotron'lah tsy fihinan'lah no sesehan'lah. Ka zay mantsy. Fa mba sokafy io maso io, sokafy io saina io. Nisy fotoana lah efa nionona hoe tsy niteraka tsony ozy ny dokotera. Marina izay sa tsy marina? Ee. Dia inona saika ho ataonareo? Hanangan-jaza. Zanak'olona tsy fanta-piaviana ery no saika hoe ho atsanganareo mivady ho atao ao an-trano. Tsy izay ilay izy e! Ie. Ka maninona lesy ny rehefa nomen'Andriamanitra zanaka indray nareo hoe miteraka dia tady hanilika ny ao an-trano indray a? An? Ka tsy naloaky ny kiboko ange e! Fa le olona ho taizanareo izany naloaky ny kibony lasa tsy naloaka. Olona ho atsangana ho velomina ao an-trano izany. Tsy zaza nateraky ny kibonareo anie izany e! Fa tsy maintsy taizanareo satria tsy afa-manoatra. Inona no mahasamihafa an'izany amin'ity zava-misy ato ity? Izay ny vadinao ihany no niteraka azy. Ka ny tena tsy zakako ange ry dada tena nanitsakitsaka ahy izy e. Tsy mbola misy porofo izany hatreto lesy ry fanomezana. Hita ho ako. Izany foana no asesika-lah. Zavatra tsy hita porofo, tsy hita tsara ny fahamarinany. Mba misaina tsara nareo a! Maninona raha mba andrasana ny fotoana kely fohifohy? Misy zavatra ahafantaran'lah foana hoe zanak'ialahy io rehefa mandeha eny ireo sy ny fotoana. Tsy maintsy misy zavatra iraisinareo mianaka ao hitovizanareo indrindra indrindra na fomba io na fihetsika io. Tena marina mihitsy ange izany tenin'i Mahery izany e! Zao anie mbola kely izy e! Tsy ho hitanareo mihitsy izay fitovizana. Dia tsy haiko aloha raha hanaiky an'izany ny saiko fa raha ny fanapahan-kevitra efa noraisiko, teneniko anareo. Efa henoko letsy a! Efa henoko mihitsy izay ary Efa efa mety nozaraiko telina ny foana. entana ao an-trano. Loza izany izy. Tsy hisy anjarany intsony an. Manao mihitsy ilay zanakareo Colette a! Manao foana mihitsy. Marina? Dia inona ary izany ny ataoko aminareo e? Zay, miandry, dia manara-maso tsara. Fa rehefa afa-po elah afaka herintaona na 2 taona hoe tena tsy anah io an, an! Tsy omena tsiny intsony. Marina mihitsy izany ka. Dia ho ampodiana any an-trano ihany izy izany rehefa avy any amin'ny hopitaly? Manao zavatra tsy ampiheverina mihitsy lesy nareo. Alao aloha izy ho any amintsika zao ko. Izy io mbola vao vao kely anaka io a, mila tambitamby io, mila tena tiavina tsara io, omena fitiavana. Raha Sady. mivadika eo anie nonon'io zaza io e, ka hadiran-doza eo ianareo mianakavy, dia miteny aho fa efa tratran'ny amin'lah ny loza. Sady zao aho zao mba congé afaka mikarakara azy aloha. Dia rehefa Ie. vita izay dia makany amin zareo indray izy. Manafatra an'lah ry fanomezana a! Tsy vahaolana io zavatra ataon'lah io. Za zao raha ny tena hoe hevitra masaka ato an-dohako dia tena tsy mila azy intsony aho fa vehivavy ratsy toetra. Ary ndana amizay aloha jereo le izy telo mianaka fa. mampalahelo, ny le dadanareo koa miandry ela be ao hatramin'ny alina tsy mody. Fitiavana daholo izany. Mandehana. Tena malaina be aho zany ho any zany. Dia jerevo sakafo le olona ao fa mampalahelo e. Amin'izao anniversaire ndry izao kely sarobidy dia faly be dada sy neny a! Dia mitomboa fahendrena a! Dia mitomboa koa fahalalana a! Dia mitomboa fitiavana an'Andriamanitra. Merci beaucoup, za koa ary tena faly be. Mba misy surprise kely avy aty amin'i dada sy neny. Inona indray izao izany? Sao dia zavatra ilay tsy tiako indray? Inona ity? Hafa mihitsy ity. Tian-dry io e! Ao sokafy. Inona ity e? Toa sarotra vahana be izy izany. Ao tsy maninona e, ataovy izay mahamety azy eo. Ohatry. Fa inona ny ato ry dada toa maivana kely ohatran'ny inona? Sokafy e, sokafy. Tsisy ininona kosa any angamba ny ato ka. Aiza koa dia fanomezana Raha cadeau tsy hoe ohatran'ny. carte postale angaha. Jereo aloha Ao e. e. Dry. Toa mbola misy baoritra iray indray ity. Ahoana koa ary izany? Oadray! Fa toa mbola misy ihany angaha? Fa baoritra firy sosona koa ary izany ataonareo ato izany? Surprise be io ngambany. Na za koa ary tsy mahalala ze ao a! Aleo de tsoriko amin-dry ny marina. Tena mba tsisy ininona kosa angamba ny ato dada fa aza manao sangy ratsy e! Ao va ao fa inona ary ity e? Zay ary aho mbola tsy nahita ininona nefa baoritra efatra zay. Inona ary nataon'i dada ato e! Za koa ary ty mba gaga ko! Io farany e, io farany. Dry. To, to lakile? Atao inona ity? Andre kaky ô! Lakile ana inona ny fahalalanareo an'iny? Lakile ana buffet. Tena mbola zaza marina ry izany. Tsy inona koa fa lakile tôbila io. Tôbila. Lakile ana tômôbila io e! Dia ataoko inona izany? Ha! Ahoana akia izany fanontanian-dry izany? Tom, lakile ana tômôbila mihitsy Ka le lakile ataoko inona ko izay no tiako fantarina? Aiza ny tôbila? Andre gaga ô! Tsy azon-dry ve izany e? Izany hoe tômôbila izany ny fidin'i dadanareo an-dry. Ha! Za? Zay! Ie! Ty ny lakile-ny ty! Sérieux? Ieny hoa! Ataovy matotra koa moa Ka raha za koa olona. raha eto vao mahita an'io, za gaga Dia be. aiza le izy dada a? Ho alaintsika rehefa avy eo. Tena matotra ve izany e? Ie! Merci papa, Faly. bisous kely aloha. Humm. Faly ndry. Tena sérieux ve ry reto sao dia nareo mba mampitaintaina anah fotsiny eto e. Eny hoa. Lakile na tomobile io fa ndry. Tôbila ho anah ve sa antsika e? Ho an-dry Ho e! an-dry mazava ho azy izany e, anniversaire an-dry nge androany e! Fa fa maninona no zavatra ngeza be ohatr'izany no omen'i papa anah? Henoy ary e! Misy tantara kely mantsy akia ilay zavatra mitranga amintsika, na ny maman-dry ary tsy mahalala an'ilay izy. Tamin-dry teraka, 18 taona lasa izay, dia tena tsy nino aho na io mamanareo io ary tsy nampahafantariko an'izany fihetseham-poko izany, tsy nino mihitsy aho hoe zanako ndry, satria za moa mainty ndry fotsy, dia tena dia tena tsy nino aho, tena mifona aloha amin'izay kia, nandritra izay taona maro izay dia ohatran'ny hoe niara-nipetraka quand même fotsiny isika fa tsy niraisiko ho tena hoe zanako naloaky ny kiboko. Eny e, fa Tena hitakitako mifona aho. ihany aloha satria fitondran'i dadanah tena tsy mba ohatran'ireny hoe zanaka vavy tokana ireny ato an-trano fa fa izany hoe tsy niteny betsaka aho. Taty aoriana vao resy lahatra aho fa tena zanaka naloaky ny kiboko ndry. Hitako amin'ny zavatra itovizantsika, na amin'ny fitiavan-javatra, na amin'ny toetra, fihetsika. Ny tarehantsika moa dia tena copie coller. Zao vao tena miaiky aho fa zanako marina. Na ny maman-dry io ary tsy mahalala an'izany. Tena marina tokoa ve izany? Eny oa. Ty lozanao e! Zany zany nafeninao tany anatin'ny fonao tany fotsiny. Ary hitako ianao ohatran'ny tsy mahazoazo an'le zaza io zany mihitsy hatramin'izay a! Za koa aloha nahita an'izany e, fa tsy Tena nampoiziko mifona hoe aminareo izay ilay mianaka aho, izy. tena mifona aminareo aho satria fahadisoana vite amiko izany. Fa nieritreritra hoe tsy zanako izy. Satria izaho rahateo efa Andriamanitro hoe ô! tsy niteraka moa nefa dia izao aho vao miaiky. 18 taona aty aoriana. Dia nanao voady mihitsy aho, nanao ezaka araka izay azoko natao aho hoe feno 18 taona ianao an, izao vao tena resy lahatra aho dia nataoko tena cadeau faran'izay tsy mbola nisy mpanao firy. Marina fa tsy tena manam-bola tsika an, fa fiara 205 mbola tsara ihany ilay izy ao a. Sady tsy, sady ho anao ilay izy izany no ho antsika, ho antsika ato an-trano e. Tsika mbola tsy manana fiara rahateo. Tsy hitako izay ho tenenina ry dada fa sady faly aho no malahelo. Aoka izay moa akia fa efa tany amin'ny taona maro lasa tany izany fa Dia ho tian'i fihiniko dada izany. amin'izay aza izany. Afifiniko izany zanako izany. Dada kosa e. Tiako be ny zanako an! Dia matokia an'i dada. Enga anie mba tena tsisy hahasaraka antsika mandrakizay afa-tsy ny fahafatesana ihany. Iray vatsy. Ireo namelona ny tantara, Hery, Eddy, Solofo, Tahiry, Sahondra, Iaina, Simonette ary Domoina.